Tompoko lahy sy tompoko vavy, ny baso ny fampitifirana, ny lefina ny fampitorahana, fa ny vava kosa ny fampiresahana. Ao anatin'izany indrindra no iarabahana sy rarina soa amintsika mianakavy. Tafahoana zao mahatsara indray eto amin'ity fahitalavitra Kolo TV ity, anio alahady faha roapolo tsy diso faha roapolo ny volana oktobra taona efatra amby roapolo sy roa arivo, atao hoe aty anaty alahady manalasala kely, tao efa midina ny volana, tao mbola tsy tena rava nefa na izanona tsy zany aloha ny tetika asa maso ny tetika asa mahatsara rehetra aloha, aloha mba hiandry kely amin'ny sinambolana manaraka daholo indray andray nareo vao miditra kely amin'ny tontolon'ny zavatra vao atomboka, fa raha hoe zavatra efa natomboka tao anatin'ny sinambolana dia afaka manohy foana ihany ianareo anatin'izany. Manao ny soavatsara tenyandriamanitra indrindra tompoko, faly tafahoana amintsika mianakavy. Miatrano ray to antranonareo ny zanam-pandarana havitafo asina sy vohitra tantara sy fomba eto amin'ny fahitalavitra Kolo TV, ihany koa ahy no mpanolotra mazava loatra amin'izany. Mambinindrary ho andairatsodrano sika mianakavy, soa tsara tompoko herendoza herena tambo, samy mahazo ny fahasalamana tonga lafatra, samy mahazo ny fanambinana amin'ny vola sy ny arena, ary samy voaro amin'ny raty sy ny loza ho avanika ho soritany anie raha tonga ny andro mahoroka ny andro sarotra. Dia tsy mipaka aty amintsika mianakavy, tahaka ny lila mako tsy mipaka izany, fa isika kosa dia ho velo miriria ao anatin'ny fahasoavana sy ny fitahiana rehetra, eo ambany fahasoavan'Andriamanitra izay nary sy namorona ny razamasina izay tsy maty fa lasa korazana, ary indrindra ny zava-masina izay ivavahana maraitsy hariva tsy andro tsy alina andoliana amin'izany. Dia izany no irariana ny fitahiana sy ny fanambinana amintsika mianakavy tompoko. Izay no teny kely entina miarahaba sy mirarosoa fa tonga dia miroso avy an-trano moa tsika ty anatin'ny dinidinika. Misy ny fiteny hoe donakafina analakely ve avy an-trano dia ny ambovonana tahaka ny besona ambany diony vo miainga dia maka tenda izy daholo zany rehetrarehetra zany a. Inona no tsara ifampiresahana hatramin'izay moa zany ny mahazatra ny hoe ny orana voalohany eo amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra eo a, eo foana ny tena hoe orana voalohany tena mamelikely mafimafy ho Antananarivo manokana. Tao omaly omaly asabotsy fahasivy ambin'ny folo ny volana oktobra vao tena tonga tamin'ny herin'ny tsara izy, ary manambara fa tena ho eo izy amin'ity vanim-potoanan'ny orany ity raha izay fiavin'ny omaly izay a. Fa dia engane mba tena samy azo ny tandrify ny kely avy ny tsirairay tamin'iny orana omaly iny a. Orana azo atao hoe ny santatra misy ny taona, ny herikerika mety efa nisy, ny ranoranompanalakely mety efa tonga, fa ny tena orambe dia iny omaly iny aloha izany no ny santatra azo ho Antananarivo renivohitra. Dia ny manodidina rehetrarehetra ihany koa angane mba samy mba nahazo tamin'iny anjara iny avokoa, ka ho velombelombolo ny tatsaha satria efa raikitra amin'izao ny raharaha fikarakarana ny zavatra rehetrarehetra. Ny mpamboly dia tena mila an'ireny, ny biby fiompy ihany koa dia miandry fatratra an'izany satria dia maina mangetana tanteraka mihitsy ny tany a. Fa dia iny moa izany ny nahazo fahasoavana avy amin'Andriamanitra tsika iny. Ndrotsaka soa matsara ny orana engany hoe ahavitan'izay zavatra rehetra ilaivana azy, ny amin'ny tontolon'ny fambolena, ny amin'ny tontolon'ny asa fanamboarana isan-karazany, ny fiompiana sy ny tontolo hafa rehetra izay manodidina an'izay a. Dia samy hahita ny rariny eto tsika mba tsy ho rano be animba zavatra, mba tsy ho orambe hikafikafy, mba tsy ho lanitra tia toratoraka, mba tsy ho lanitra tia hetraketraka no avy amin'ity fahavaratra ity, fa mba hoe mba irindra sy lamina tsika ve moa anakana ny voajanahary hoe tsy hitrena ary ve mivaratra, tsy hitefitefoka ve izy, tsy hiraraka ary ve ny havandra nefa tonga ny vanim-potoana mba fanehoan'ny heriny. Tahaka an'izany hoe fody lany tafijabo mba mitafijaka indray raha mba fararano. Dia ohatra ihany koa ry zareo rehefa mba tonga ny androny hoe fahavaratra dia tena fahavaratra tokoa, dia mba mitefitefoka ny varatra, mba mitrehitrehina miraondraona ny kotroka, ny tselabaratra isan-karazany, ny havandra dia hiraraka. Fa saingy izao fotsiny mba hirariana mba ho any amin'ny tany tsy misy vary, ho any amin'ny tany tsy misy fambolena, ary mba tsy hahavo olombelona, mba tsy handratra, mba tsy hamono, mba tsy handava ao anatin'izany, fa mba hoe natiora izy dia natiora maneho ny herin'ny fotsiny tahaka ny rehetrarehetra ihany hoe io no masoandro fa tonga ny fotoana ny maraina
posaka izy tonga indray ny alina mamiratra ny volana dia tataka izay daholo ihany ny zavatra rehetrarehetra fa tsy hoe andeha andratrandratra olona sanatriavin'izany a dia izay moa no firariana tsisy andidy alohan'andriamanitra tahaka ny mpanotrika koa nefa ka hoe fo ity afaka raiky amin'ny roapolo andro ty lahy ty vavy ty lahy ty vavy fa dia alefantsika arak'izay anona ihany mba firariana moa izany ny anisaisana ny ratsy ihany ko hoe iavian'ny soza ny fitenenana ao anatin'izany a dia izay izany hai ny mahakasika an'iny resaka iny aloha akoatran'izay inona no zava-misy atao amin'ny firenena inona ny azo tantaraina inona ny azo resahana be ihany ny zavatra nampisavorovoro kely izay fa saingy mahakasika ny ambatanteran'olona vitsivitsy moa izany tao anatin'izay a tsy dia tiako loatra ny resaka an'ireny zavatra ireny eto satria manjary lasa manontonona anarana sy ny tariny tsy mahakasika loatra ny resaka fiainam-pirenena mivantana ihany ko a no tsy mahakasika indrindraindrindra ny tontolo izay misy antsika dia ny sotoavina sy ny kolontsaina ny fomba mampanao dia aloha tsy resantsika valo reny loha hoany a ny inona zavatra hoe mbola ny vahoaka amin'izao fotoana ny jiro tapaka ve ny rano tsy misy ve izany angamba ny mety hoe efa nampimenomenona foana izay tato ato araka ilay teneniko hoe ny vahaolana mba hitan'ny olona to ohatra ny kilalaonankizy any Ambohijatononona manala sala be izy ty a izay izany izao miandro izany satria izay moa izany ilay vahaolana hoe efa ho avy izao ny orana dia hiverina amin'loany rehefa avy izany ny orana iny dia asa aloha izany izao hoe anahoana izy ty andamoka indray ve sa mba ho teraka ho fohiny atody ao anatin'izany fa eh atao amintsika koa ange re olona hoa tena tantara sy geografia koa raha miresadresaka zavatra sarosaropady kely eto e izay manahirana amin'itony sehatra izay misy ny tenana itony a tsy sanatria nefa izay manao tahaka ny bingo manao matso ka misalovana ny asan'ny sasany na hoe manao tahaka ny inona koa izany manao volovarindrainkaretsaka ny any tena tsy vita ny ny hafa no ikaretsahana tsy sanatria manao an'izany fa faindralahy marary tony a vo ikava mahatratra ary ny tenanay dia anisan'ny tafiditra anatin'ny vahoaka mizakany izany fahatapahanjiro tena ela aza angambo raha mijery kely ny eo amfaritra izay misy anay a tena raha betsaka angamba ho anjironay mandeha raha tambatra ao anatin'ny ray andro sy ny ray alina adin'ny efatra raha betsako izany fa ny fahatapahany any aminay dia tsy ahazoko mihitsy tso moa izany izy izany hoe fa inona ny maninona sa ahoana ny ahoana mampite mihitsy hoe tena andoraka ividy panao solaira androany dia androany dia zay kotiny ah mividiny nefa koa amin'izany mbola nenetsikinana tsy misy ny inona moa izany ity totozy latsaka anaty vilany jobo ny heripo betsaka fa ny ozapeny tsy mahatakatra sarotra dia sarotra araka ilay fiteny hoe sarotra ny jamba mba hitany kitana eny amin'ny lanitra sarotra ny monany mba haikalo rehefa eny an-danonana sarotra ny tsirairay avy mba hanana ny samy tsy ananjava mahory samy mba tsy ananjava mahory amin'ny fiainana rehetrarehetra saingy manoloana ny ny zava-mitranga eto amin'ny firenena dia ohatrany hoe tsy sarotra tokoa ny hipetraka fa ny lambitsanganana no tsy misy inona izany ny tokony hifampiresahantsika ankoatran'izay zay amba ny tena hita hoe zavatra misongadina be aloha izany zao eto tsy hitako ny tenenina hafa mihoatran'izay fifidianana ve tsy manako lazaina amin'ireny a fa atao hoe ohatrany tsiboboka atao be loha fisadrambo atao mahi be loha aloha tsy resaka loatran'izay tontolo ny resaka resaka fifidianana sy ny raharaha politika izay a fa andao ny antsika no imasahana masahana sy imasoana inona ny zavatra kely saika ho resahako teto androany a zavatra hitako izy ity any ampikabariana any amin'nysehatra any a dia aloha izay ngamba mba ho resahana kely a sady mahakasika antsika vahoaka rehetra eto ihany koa misy izany le fiteny hoe trandraka amin'nylevina tany mena volontany tsy maintsy arahana misy ny hoe tanin'andriana tia konenana sa tanandriana tsy maintsy ajaina reo fitenin'ireo zany ohatrany hoe tanalahympaiso kely tsy maintsy mamaka soratra e hoe ianao zany raha vahiny miditra ao anatina tanin'olona ray dia misy satana io tany io dia ianao le mpiavy no mba manaraka an'la satany tsy mety raha hoe ianao mpiavy indray no mitondra ny sata vaovao anao avy any dia ianao indray no lasa manao tahaka ny boka amin'njinjavary mamorovorony efa milamina manao tahaka ny fanjay be rovobody ianao natao amitrana indray no nandrovotra ao anatin'izany rehetrarehetra izany a fa rehefa mba hoe io loha le satan'olona dia mba manaraka ianao inona ny mahatonga an'izay makasika ny fiainantsika rehetra mihitsy izy ity ozy a misy olona tonga amin'ilay fitentsika hoe manao fiaviny tafara izy tonga indray no miseho mametraka zavatra vaovao eo amin'ilay toerana ohatra zao hoe Tananarivo fahadiosy dia fa satria ve izany misy olona avany amin'ny toerana be osy sy be ondry tonga lasa monina eto mila ravinahitra eto dia lasa ve nareo izany afaka napakatra osy teto sy ny ompy osy teto fa mijery fotsiny ny tompona andraikitra manoloana an'izay
Nefa satatany zany vao hitsakitsaka zany, satatany zany vao hosihosy zany, niasina tanin'arivo zany maty zany eo anatiny zany. Fa fahadio seto dia tokony hoe fohanana dolodolo zany rehefa hosy hoe tsy azo iompiana osy eto, tsy azo ivarotana henan'osy eto, tsy azo apakarana osy eto. Raha mila osy dia any amin'izay toerana mivarotra azy aminy mandeha, fa tsy tokony atao tanin'arivo. Tokony ohatr'izay zany izy. Fa tsika lasa zatra kaboraraka dia ohatrany hoe le tsy mety indray ny lasa mety, dia lasa fahazarana amin'ny farany, dia lasa marary sy mampatezitra rehefa kitihana. Tanareo zao ohatra hoe any Ambatondra zaka ve zao ohatra fady miasa talata ohatra zany a, dia ianao ve vahiny tonga any dia ianao andeha hidina eny an-tsaha hiasa talata, dia maty le asan'le satatanin'olona avy aminao le vahinina anao an'izay, dia rariny ianao raha hohanin'ny fokon'olona rehefa avy eo. Ka be loatra ny lasa zavatra ohatra an'izay eto. Tany am-pikambaniana no nahitako an'izy izy, fa rehefa nidiniako sehatra mitranga eto Antananarivo eraky Madagasikara mihitsy ilay izy, hoe le tsy mety no no heverintsika ho mety. Satria natao ilay izy tamin'ny voalohany dia tsy nisy ny teny, nangina ny lehibe, nangina izay nahazony izay tokony ho azony, nangina izay nandray an'izay tokony ho raisiny, dia tsisy nandray andraikitra intsony fa samy niany fotsiny teo, nanao samy nanao izay saipatany tahaka ny gianakana amin'ny sasa. Dia tsy nety intsony amin'izay. Dia avy eo lasa izay lasa zary fahazaran-dratsy aty aoriana, dia raha vao mikitika an'izay ianao dia ianao indray no hoan'ny fiarahamonina hoe aha, tsy izany io fa izao ny tena nanaovana an'io. Dia jereo fa na ny fomba mampanao ary, na ny fomba mampanao ary lasa tafiditra ny zavatra ohatra an'izany. Dia hitanareo zavadindrindra izany no mahatonga le olona lasa mihizingizina rehefa mamatotra faty, hoe faty lena dia ataony dimy na fito, satria izay no hitany nataon'ny olona teo alohany, dia izay koa nefa nataon'ny teo aloha. Dia rehefa ahitsy izy hoe tsy mety io satria faty lena enina navaly teo izy, ry dada be mihitsy nefa nanao an'io. Fa ny tsy fantany hoe efa nisy fahadisoana sy fahaverezana mihitsy nge tao alohaloha tao e. Ny dadabe sy bebe antsika ireo ara ngeo a efa tsy dia mivaky lofo firintsony tany amin'ny resaka tontolo ara-pomban-drazana be. Fa ny namaiky azy dia le fiangonana. Raha misy miditra ao amin'ny fianakaviana vinanto kely vaovao dia prezantena amin'ny dadabe sy bebe izy ny olona miaraka amiko, tonga dia izay ny anontaniana, aiza ny fiangonanareo, ina ny finoanareo? Zany hoe nary zareo ary efa nandray zavatra diso teo aloha. Dia raha mbola manohy an'izay sika dia lasa tsy misy dika intsony ilay izy. Dia mba miezaka izany mba manintsy ao anatin'izay. Za zao zao ny teny foana teto Antananarivo fahadiosy, fa tsy misy tsaiko iza ary ny tompona andraikitra, za ve ny tokony hanao an'izany? Iza ny tompona andraikitra tokony andeha hidina hiteny an'izany hoe tena zao tokoa ny asina Antananarivo a, tsy karanoso mihitsy ty tanàna ity? Kinona moko na ny any na raha lasa natao sita touristikako, ny rova rehetrarehetra eto amintsika ary lasa natao fampidiram-bola. Dia inona? Lasa iakara amin'ny vazaha. Nefa toerana fady vazaha, lasa vazaha ny tena miakatra sy mitetitety eny. Ary ty mba zavatra raintsikaritro. Nandeha tany amina toerana lavidavitra kely Antananarivo aho tao ao a, dia ny zavatra hitako any amin'ilay toerana tsy mampaniana miteny azy, reny parka nasionala ireny ohatra. Fa za dolodolo ny tena anarana amin'ny soratra sy ohatrany hoe tena niantoka nanao an'ilay zavatra tao. Ny karazana recherche rehetrarehetra fa zany nanao azy. Ny karazana tranotrano izay niorinao fa zany nanao azy. Ny fikaroana hafa rehetrarehetra fa dia fa zany nanao azy. Dia tsy mba misy gasy mihitsy zany tafiditra ao anatin'izay zany, sa hoe misy gasy ihany fa dia efa ao ambanin'ilay vazaha, sa hoe tsy haiko. Ohatrany hoe latsaka ambany foana zany le gasy fa tsy manana ninina dia tsy mahavita ninina. Sa ve efa anisan'ny politika an'le vazaha mihitsy zay hoe atao izay tsy hananany, atao izay hanandevozana azy, dia rehefa avy eo amin'izay ry zareo manaraka ho azy fotsiny an'izay tiantsika atao. Raha vao ohatr'izay manko ilay izy dia lasa tsy misy ino dia izy ity, tsy misy varany intsony ny antony anajana fomba hitandremana fady etsero, satria tsisy miasa saina le anona rehetrarehetra, tsy nisy sarotiny tamin'ilay izy. Dia lasa mitarika zavatra be dia be zany izay ataon'ny olona fanaovana ohatra ratsy.
akotran zany zany a, jereo tsara zao ohatra hoe, ndesaka misy fotoana zao mahakasika ny mpivarotra tetsy Mahamasina hoe nareo fako nareo hanina retraretra sy ny tariny, fa lasa fahazaran-dratsy zay zavatra zay, tadidio nefa fa tsika mitaiza, manabe taranaka, mampita hafatra, miezaka ho fitaratra, dia rehefa itsika zany tsy mahalala ny tokony atao. Sena toko ety ene lizy moa zany mana irana be satria betsaka ny tompona andraikitra voankazo ao anatiny zany dia raha vao manontonona dia mana irana. Fa lasa fahazaran-dratsy ny olona mihitsy le toetsaina mihitsy zany eto nefa tena simba sarotra ny manonotra an'le toetsaina sarotra. Ohatra zao a, misy an'ireny le mpametraka takedare ireny zao ohatra, petahandra lany zavatra mavomavo iny le fiara rehefa mijanona eny amin'ny tsele eny. Fa zao misy fotoana fantatry zalahy hoe fiarany ihanina io dia tsisy samykitika ely izy, dia fahazaran-dratsy ho an'le olona amin'izay sy atao veny fa ngatsika misy samykitika e, dia lasa ohatra zay dia misy manaraka izay zavatra ety afara. Ny angiako teo moa hoe Tananarina tiako nena sa Tananarina tsy maintsy arahana, trandraka amin'levina tamimena tsy maintsy manaraka volontany, ianao zany raha manana eritreritra fa hanao zavatra amina toerana ray, anao zavatra amin'ny olona ray, anao zavatra any amina tany anankiray, dia mila fantarinao amin'ny atsipiriana aloha le fomba mampanao rehetrarehetra eo. Teo amin'izay le nresahako hoe tany ampikabariana no nitrangan'le izy, le mpikabary avy any amin'le akilany tsisy fantany mihitsy le resaka fomba mampanaova, dia mpitolo be fotsiny hoe zatra tsaiko izy nampianatra tsenjery an'izany hoe dimy mivalopy atolotra, dia dimy ihany no entiny eo na fomba iny na fomba iny, dia dimy no entiny eo, dia zay, dia zany ve no mifanaja sy mifanome voninahitra. Betsaka mihitsy ny zavatra ny simbain'le mpikabary taty aoriana moa, betsaka, ary efa niteny an'izany foana teto, nitatitra an'izany foana teto, misy valopo entiny zalahy mody nyvalopon'olona, tsy andro mihitsy hoe io fa nisy tsy lany le valopo dia ho entiny ralahy mody. Toetra tena mamoetra anie zany, zany ve ny hoe mpikabary, zany ve no hitovy amin'le noariny tolo amin'ny hoe tsy toroa malala tsy raha zaho mahafantatra be taona anatinia nantitra ela ny everana, zany ve le hoe olo-kendry. Ankoatra n'le valopo entin-dralahy mody, le tsenjery botolona tsenjery, botolona tsenjery dia le fampimezana rano ndray, dia le mitehatehaka rano ndray, tsy hitanao inona ary ny tena varan'le kabary sy tena vidin'le kabary. Lasa le tokantranon'olona le akony any am'le tokantranon'olona ny ry zalahy e, zay foana ange le nahasarotiny e, le akony any am'le tokantranon'olona, le fianakaviana ange tsy mahay an'io matoa naka anao satry ny olona mimeme eo mimeme eo, fa tsy hoe rehefa mimeme eo dia lazain'ny olona anao fa mahay, fa tsisy lanjany tsisy ve vidiny mihitsy le resaka amin'ny fanaovana. Raha miteny an'izany zay tsy hoe zahay no mahay mikabary, tsy zay le izy, fa misy zavatra tena simbain'ireo mpikabary izay lasa ohatrany hoe mitovy amin'ny artiste kômersialy, muzika kômersialy ihany, lasa misy mpikabary kômersialy koa ve, misy kabary kômersialy koa ve. Makery mihitsy vavy io tena le hoe zay MC ihanina, MC ihanina manao an'izao manao an'ity, le zavatra rehefa avy eo tsy hitanao mihitsy aiza moa zany tena inona amin'izany. Tokony hitambatra le izy hoe kabary aloha le resahana, tena kabary ao anatin'le kabary, nareo ihany nampianatra nyfamaritana hoe laha tena atao ampeo avy raha vanahainy teny sy hoabolana, miavaka amin'nyfandrean-davanandro ka manintona saina sy mambabony fo ary maso indrindra sy kanto foana ny heno azy, zay le famaritana andresahana. Fa mikabary zalahy tsy maheno an'izany ianao, ny anazy amin'ny heverina fa hoe zavakanto, dia le mampiadipady rima kely, dia miteniteny ratsy kely, dia manao resaka masirasira kely, dia vanivany kely ireo ihany, dia zay dia tapitra. Misy olona tena hoe maka anazy ohatrinona, zay MC zao maka anazy zao hany, miavinavina sy ny any nefa maka fa ny zavatra aseho ary anatin'le kabary andriamanitra, tsy hitanao mihitsy hoe inona moa zany lohany sy vodiny, manala sala ohatra amin'ny mofo dipaina, lohany tsisy fa vodiny roa, lasa ohatr'izay le izy. Masika ary rehefa miresaka an'io tontolo niresaka kabary io, tena mampasika le izy satria tsy mbahain-dralahy, sy mbahainareo le izy ry zalahy, nareo zay voankazoko zany nresahako, tsy mpikabary rehetra, tsy mpikabary rehetra ngeny manao an'izany e, fa misy olona tena manao an'izany. Dia misy akony le izy any am'le tokantranon'olona,
fetifety rava le mpanambady fetifety rava le fianakaviana manana didina ve no pikabary amin'izany satria ianao dia mitovy laharana amin'izy amin'ny bentanana mampisoratra sy amin'ny môperasy pastera manamasina ambony lavitra noho ireo azy ianao satria ianao ny fototra tsy manao ny mpampisoratra raha tsy vita ny vodiondry tsy manao ny ampiangonana raha tsy vita ny soratra dikan'izay ianao mikabary manao ny vodiondry zany no manakasina voalohany faratapiny indrindra le zavatra nefa ataonareo kitotoa velona mbola averiko foana indiniko iny hoe nareo natsona hoe tongava mianatra tsisy mety mianatra satria maty ny vava be natao sy ny zesty efa lasa aloha dia maniraka olona dia aveo tsy tafita akory le fampianarana rehefa nyfanena tamboanjo any tratran'le midona amin'nyrindrina amin'izay nareo dia mifametsinjen'le ty manao an'izao le ty manao an'izao nefa le zavatra ataonareo ny tsy mandeha amin'izay loaniny fantatra hoe avy aizana izany namoaka le hoe fito ihany ny valopy atolotra dimy ihany ny valopy atolotra zao fa maninona raha mba fantarina le fomba tany fantarina ny fomba n'le fianakaviana dia samy manany fombany dia arao arak'izay e raha ohatra ndraika mba voarako amin'ny atsipirihany le fomba ka mitsikera le olona mila vaniny ndray izy amin'izay fotoan'izay satria zavatra tsy misy ny foronina ilana ady terika eo ampandriny zany manao izay tsiraisana benaky amin'ray fandriny zany ny any an-dono mitady hotery raha zay indray izy dia hafa fa raha hoe ianao sady tsy nanontaniny tsy nezaky mba nahalala fomban'olona fa nitsonatsona nandeha dahoara fotsiny a lanin'olonao anao avy eo dia ny olona nomenao tsimy ve fa trandraka amin'levina tamimena folotany tsy matsiarana atsipy amintsika rehetrarehetra zany dia mba samy mba miezaky ny mandray arak'izay tokony ho izy ianao rehefa vaovao rehefa tsy hainao la zavatra dia alao manontany mahafatifaty atsika fahatany rehefa mandeha any amin'ny sisy tany any any anindra tany any io tsy mba manaiky manao tahaka nytrandraka amin'levina tamin'ny menaka manaraka volontany fa matin'le hoe zay ohatra zao any amin'ny fiainana misy anay fa ngah ianao any aminao zao any aman'olona inona ny fady tany inona ny fady ny rano inona ny fady eo an-tanàna inona ny fady aiza inona avy ny fomba tokony atao inona avy ny tsy azo atao zah moa efa mpiteny foana tsy mandaitra nge mivavakareo a tsy mandaitra zany mivavaka reo misy olona vava fotsiny reny milaza reny hoe zay mivavaka be zay manao an'izao fa tononona amin'ny anaran'i jesosy hoe dia ravo fa raha tena ataonao teratera zany hoe aviarindao ampiarineto tsy hisava miresaka fotsiny la olona manao andray misy olona miteny hoe tsy hoentina y ambavaka io tary hoeto ambavaka eo ary hoany ny vanjo dia andana milomana eo amin'ny ranomasiny village touristika eo dia hoeto ambavaka tsy mandaitra eo mivavaka ao rehefa tsy manaja ny fomban'olona sy mifadin'olo ianao fa ngah reo olo ireo tsy mba manan'andriamanitra fenao rery mieritreritra fa manan'andriamanitra ary zay toetsaina sy fotompijery diso tanteraka nolovaina mialatsi ny tena ifonana avy amin'ny fivavahana netim-bahiny amin'ny kristianina laza manana an'izay fomba fijery zay kristianina mihitsy tena resako fa ny silamo tsy dia ohatra zay loatra ny fotompisainana silamo fa ny kristianina izay diso mieritreritra sy mitompo te mifantatra loatra fa ze tsy manaraka ny azy sy ny boky ny entiny sy ny teny lazainy de very izay tsy mitovy fijery amin'ny azy de devoly de ratsy fomba fijery kristianina zay mety tsy ny kristianina rehetra misy ny kristianina malalatsainy fa ny akamarony de zay tokoa lefa zatra le hoe mampahandry ah eny amin'ny ahmaitso izy tondrainy aloha rano pelatsasatra de lasa tsy mahalala ninina tsony le olona fa de ronona tanteraka ohatra ny ondry tokoa tonga de lasa metrehetra fotsiny hoe miditra vany zany zay tsy makany aminareo tsony fa tsy mety le anina fa ohatran'izao fa nahoana ka am'le fivavahanay matsy de to zay fa andriamanitra iny za manavakavaka zany asao miresaka aty zany jerena zay tsy mahazo mandevina tsony fa anina vaohatra ao le fivavahana ay zay tsy mamanga marary any amin'ny hôpitaly fa anina vaohatra avy amin'le fivavahana zany dia nilana daolo ny adidy tokony atao rehetra amin'ny fianakaviana ny teny ah tamin'ny heriny hoe nisy mpanoratra zay ny teny hoe nirongony ny nahadomelona voalohany atsika nirongony nahadomelona voalohany atsika tety ny fivavahambazaha ary mariny zany tsy afaka iady hevitra am'izany tsika efa mariny zany mandrakandro any dia mbola misy olona ihany mifanadonto fisainana amin'ny zavatra ohatra zany
dia fa pakapakare na sofa guru-guru na fa nananok, dia fa nina-nina na mami yang kianza, saya dah zom mandi, sanum malas. Fare ulurora re sana tutulafa i fela fa fa na sofa nun, dia fule na wam, cuma zare no, si sava trafata ni aku transai, fa gatsi tada kam live na tameni, sultan tu kenyaran. Fataron fumbanyul, fataron firamun, arsai mitsele izy. Ny zanako tsy vitanao rery, ianao tsy mahavita tena, tsy maintsy faneraserany firamonina reo. Mba aizany reo an'izany ohatra izao izany atao hoe miaina. Fanabeazana le ataontsika fa tsy fiompiana olombelona izy dady izay. Tsy ferma olona ny atao fa fanabeazana olona. Kamina no misokatra malalatsaina tsara amin'ny zavatra misy rehetra-rehetra dia mifanaja, fanaja fotsiny ao anatiny izay. Izaho moa tenenareo foana hoe ihany koa rehefa mba mahazo micro kely dia masika mihitsy amin'ny fivavahana kristianina io, eny tompoko. Ary efa nanaovako vadiny tsy angina mandra-pahafatiko io, raha mbola maheno feo aho na indray mandeha azy, manaratsy sy manaboka ny fomban-drazana sy ny fomban'ity tamin'ny masiny ity, amin'ny alalan'ny fivavahana io. Dia izaho koa tsy angina mihitsy. Alô za miteny eo. Lô za miteny eo dia izay mitsiko romokotra dia izay raha tsika drotoka. Izany le hira moa. Izay le izy izay satria misy ange ho aho olona ity izao hainao manjery tsy anahy. Miasa no ataoko eto dia mba mizara an'izay mahasoma tsara mifandarana mba handrindrana amin'ny fiainatsika. Fa any misy olona anazy mihitsy ange le onjam-peo. Fa ny ataony eo manomboka maraina amin'ny enina. Vomposa ka masoandro mandra-patonga ny alina amin'ny folo atorin'ny teknisianina farany eo dia tsisy afa-tsy ny fanabotoana, fanalikana, fanambaniana, fanafokana fomba gasy. Fitantarana nisy fitantsana ny olona zaina fa asandeha volo fampotsampy fanaovana azy amin'ny maizina tsaraka sitrapon'Andriamanitra makany amin'ny avo be fary mirehatra fitomanina sy fikotroany izany ihany ny tany say maraitserivo. Ahoana moa izany ny fomban-drazana ataonao an'izany? Ianao nefa ny zavatra rehetra iainanao, ianao eto amin'ny tanin'ny razana monina. Nga ianao manina raha any amin'ny lanitry ny razana mandeha, any an-danitra amin'ny mandeha fa any tsisy hoe lanitry ny razana. Fa mbola eto amin'ny tanin'ny razana ianao monina, miranirampirena ianao mbola ary tanin'ny razanay malala. Sakafo hoaninao eto mbola le sakafon'ny razana teo ihany. Ny fomba fiainanao mbola le fomba fiainan'le razana ihany, fiarahamonina misy ianao mbola ao anatin'le tontolon'ny razana ihany. Ao an-tranonao no mbola manao ny nataon'ny razana. Manahirana be moa le mifampiresaka e. Sarotra le toerana misy fa izay teneniko anareo hoe samy fotsiny raha tena nahin'ny fanaja fotsiny a nety le izy. Fa le izy kosa tsy mety raha hoe mandeha ila ohatra ny kirarony be aminahy na singa ny fotsiny ohatra ny kaviny tovolahy. Tsy mety indray raha ohatra izay. Hoe rehefa izay no miteny dia vorondolo mira ka raha ianao miteny dia voromanga mira. Dia izay ihany ny tenenina lavety fa ny anao mety ny ataonao. Fa raha hosotsiny anao tairo ary fa angina satria hainay ny mangina e. Izay ke hatramin'izay tsy ny teny e. Taiza mbola nisy mpitana fomban-draza nandeha nanakorotana tany am-piangonana. Nandeha nanakorotana eny amin'ny toerana izay falea amin'ny mpivavaka, mpiangona. Fa ny mpiangona sy ny milaza azo mpivavaka foana masa mandeha tonga eny mitety doany, makeny amin'ny toerana fanasina, na mandeha eny amin'ny loha rano, makeny amin'ny volo, ary mitory teny eraky io tsena rehetrarehetra io. Reny ary ane tokony misy lalàna ho raisina amin'ireny e. Mba misy fepetra tokony ho raisin'ny fanjakana amin'ireny. Misy olona tsoronjo veterana milolobavina kely tonga dia atao fotsiny eo akaikinao eo. Eo izy no mitatatata. Tsy fantatra na mety amin'ilay olona eo na tsy mety amin'ilay olona eo fa dia tsisy miteny ilay mpivarotra. Miandry izay giadona fotsiny ohatrandra fotsy be verolohana eo. Eo izy no mitatatata, ny raitsena lasa maheno daholo nefa tsy voatery ho ny raitsena ange no mitovy aminao e. Mba trandraka amin'levina tamin'ny ianao volontany arahana. Tsena io dia atao tazomy amin'ny mahatsena azy fa izay eny an-tsena ianao no mitory teny. Ny anao efa natao any am-piangonana ataovy am-piangonana fa izay eny an-tsena ianao no mitory teny. Efa tsy vita mitory teny, izao izy efa mitondra olona efatra kely izay miaraka amin'iray mandihy. Enjana ange. Dia ianao izany lasa ohatrany hoe tsy maintsy izay tiany ny ataonao dia ianao lasa manaraka ho azy an'izay eo. Raha miteny an'izay ianao nytsanatria ohatrany hoe ianao ny tena antikrista tena fahavalon'Andriamanitra mihitsy.
Faraha mifanaja fotsiny, ny fiarahamonina misy avy dia anaiky an'izany raha hoe vao maraina vao mifoha ohatra dia andefa hira gasy doboka ponga mandrapahalina atoroko. Fa fifanajana ilay izy, samy mba mihaino mangingina ny hirany ihany. Tafikanao mahay mahery e, ambava homana po miheritra anjaran'ny tsirairay ny mandinika fa andao iroso any anatin'ny lohahevitrisika aorianan'ity hira ity satria efa amin'ny dimy ora sasa moa eto amin'ny trano fitenenanay amin'izao fotoana izao a, mbola isany koa ny dokam-barotra izay ho arahantsika rehefa avy eo amin'ny enina ora fa zaho aloha dia andeha angataka hira amin'ny namana teknisianitsika mba ho fanelanelanana vetivety ny fandarana sady efa iomananareo andraisanareo indray ny angano ny taolo ao amin'ny takila fahafiry tsika izany zao faharoa ambin'ny folo amby zato zay no raisinareo a, dia samy iomantsika mianakavy aorianan'ity hira ity. Tonga dia miroso avy hatrany anatin'ny lohahevitrisika. Andao tolotra ary. Ie,
Saya mau zani ini, sih tak saya urusan apa iran pak. Nale van tulca fe om ini tuh tulau ini pak. Ia itu kuat nisan sama. Cuma nana iran tiwe tadi iran manusia nun tadi loka waktu ada cari cara tiwe iran tadi iran wale fa ciket seperti jawa. Lira kas kas kirim pak maaf nanti tuh kuno wale fa zan. Ismare fa talulu tawul le rak cari le tadi orina sih nisan rak cari firan foga. Cuma sampai sampai nanti nana ita. Arak saya deh sarfa yang kyu isti deh ujang faran tulca. Alau elam ini cuma deh fa iran luan ruane pak. Ba toh em ba ifan fatsina rena la pe tsin zara kium buna na yane ba fan bindem bindeu samba mande fa ira rakse andeu zande zai ine afa te kiala varkel eva varbe jan zoa mzoa zai mana na nuavan manukana mitsu am nito tul deza ka musika ndrinda ni pakas ni tien tiasia tena takat tsara mitsu au natal le tutulun de fana miaina au natal le zanwe tsiwe nuterena. Hanau anle is tena ita mitsy izy fa hoe fitiavana tena tiny le zavatra dia milona ao anatiny izy dia tena ita ny fivoarana isan'andro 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 mbola tsaroko tsara mitsy voarana tamin'izany fotoana izany mbola tena kritika kely nanao tambavao malagasy teo mamasina teo ny hira teo izy mianaka mbola tena kely voarana tamin'izany dia tena jereko tao nanompoka ny tendra lasa nytendry gitara ohatra ny fotoana efa hitako mandraindray valia izao tao ohatra nefa mitazotazona lokanga indray. Inna mo va de mrar supere tsy mrar supe ao anatanjany ifoso matsara antaleta ary tombo masina antanana ao masina ny vava isondrotra ihany koa ny fitahina sy ny fanambinana tsy ho an'ny voara rery fa ho anareo ary safiry mianaka kely ry zoky fifi amin'izany ny tarika fangika alogasy ihany koa indrindrindra izay misy an'ny voara misy an'ny dadany zoky fifi izay misy an'ry zalahy kely tsy mety tadidiko ny anankiray amin'ireny efa mpianatro tany antsirabe ny lamatohan'ry voara isaotra saotra no ay saotra mihitsy izay. Saotra mpianatra tany antsirabe tany a mirary ny sosany tsara ho anareo ankohonana kely ao anatin'izany a mbola tsy adiniko mihitsy le teniko tamin'izay hoe tsy ny kristianina rery kay manana fianakaviana sambatra izy telo mianaka kely Marie Joseph Jesus fa ianareo ihany koa ry zoky fifio za dia tena fianakaviana sambatra mahafinaritra be zany mandika an'le hoe reto ngamba rehefa tsisitsisy atao kely ao an-tranonao na hoe efa anisan'ny tena zavatra atao mihitsy ao an-tranonao dia ny mirahira tendritendry mampiarapiarapeo kely ohatrany hoe namanala azy kely amin'ny hirahira foana dia zay foana lefaina dia lasa ohatrany hoe tsy mba misy korotana mihitsy angamba ao anatin'ny trano fianakaviana sambatra no anaran'izany ohatran'izay ihany koa tsika mianakavy a reny efa teneniko foana reny hoe ajanony ny adiady ialao ny filankisa ialao ny lonilony isan-karaza indrindra ao anatin'ny tokantrano raha mitady ny fanambinana sy ny fitahina avy amin'andriamanitra izay nahary ianao fitahin'ireo razana sy ny tsy maty falasako razana rehetra ny zava-masina amin'izany ajanony ny adiady ao anatin'ny trano ataovy izay laminana mandia falifaly lalandava mandia torotany mihira zany foana ny tokony ho fiainana dia hitanao fa na le onde manodidina ny trano ary lasa ohatrany hoe madio azy madio azy le onde manodidina ny trano satria nahoana mahay mifanaratsaina le mpivady mahay mifandrindra tsara miaraka amin'ny zanaka ary milamina tsara miaraka amin'ny fiarahamonina tandremo koa nefa fa raha diso mitovy saina loatra amin'ny mpivady lany mbanny akoho mikotrika ozy amin'ny fiterindrazana anjaranareo indray mba mandinika sy mandanjalanja an'izay a fa raha ny mpirobaroba ho no nitafaraka amin'ny tendakanina dia ho lafo mba amin'ny antso borindrazana fa tenareo zany mba mahafantatra hoe aizany tokony tondrana ny mpiainana ao anatin'ny tokantrano tsy andeha iseho ho ianakendreto aka hampianatra anareo an'izany fa samy lehibe ntsika rehetra samy kibo mitsara tena amin'ny zavatra ataony maso mahita ny ditsoka kibo mandreninona orona mandreny jenjana ao anatin'izany a e samy tsara fotsiny e samy tsara samy mahita ny rariny sy ny fanambinana ao maro toerana ny tokantrano tompoko ndao ary takila fa roambe folo ambizato tsika izao ato anatin'ny angamin'ny taolo mbola manohy ny tantarany mbahatrila sika lavalava ty loha hevitry ty a asa raha ho vitantsika androany indray izy aloha fa efa kelikely ihany izy ato sisa efa nisy alahady telo vare zay sa firy zay efatra sa telo resantsika n'ity mbahatrily ty sehatra nataoko ampitahana sy ilazana aminareo ny hoe manahoana sy manahoana ny gasy manoloana ny karazana zava-panahy fahatakarana ara-panahy fifoazana ara-panahy ary indrindraindrindra ny fifehezana an'izay hery ara-panahy zay eraka izao tontolo izao eraky ny natiora zay misy taiza ho aiza ny gasy dia tantaraiko anareo ny tantarany mbahatrila atreto izany izao efa hitantsika fa efa niverina ny adana indray mbahatrila satria efa tafaverina tamin'ny le atody angavola amin'ny vady efa azony le papangoso le voalavo le atody angavola amin'ny vady
efa niverina niaraka mibahatra ila indray ny arena sy ny fananana sy ny vahoaka PDP. Izay izany izao ilay zavatra nisy. Ato amin'ny toko fahaefatra isika izao dia misy ilay hoe namangy tany an-danitra. Vakintsika ary an, dia azavaiko indray izy avy eo. Tao aorian'izany izy dia tonga tao amin'ny ray ilay zanak'Andriamanitra nanome azy ny atody angavola fahiny ka nanao taminy hoe rombahatra ilavako andeha isika hiakatra any an-danitra leroa. Dia faly izy ka nanaiky sady niteny taminy ray ilay zanak'Andriamanitra hoe izao nefa ny anatra ataoko aminao, rehefa mandeha isika dia ahita olona mikiapa fary ka nitaolany tenany ihany no entiny fa ny nofiny apetrany eny amin'ny tany. Ary ahita olona maromaro maka taroba koa isika, taroba fa tsy tarobi a, maka taroba koa isika, nefa ny nofiny tenany ihany no entiny mananika fa nitaolany dia avelany eny amin'ny tany koa. Ary ahita olon-kafa maka voninkazo koa isika nefa ny molony avelany any an-trano. Aza misy omemezanao nefa ireny, aza misy omezanao nefa ireny rehetra ireny. Rehefa mandroso kely isika dia ahita omby vondraka kanefa tany mena no lelafiny ary omby mahikozatra nefa ahy maitso no hoaniny. Ary ao aloha kely indray dia isy amboho lehibe mipetraka eo am-bavahady sy saka makadiry be mipetraka eo am-baravarana, aza misy omezanao koa ireny. Rehefa tonga any an-danitra ianao dia ampamakin'ny olona ny kitay hazo eo andrefa-trano kanefa aza eo no mamaky fa ao an-tsinanan-trano. Ary raha asainy mamaky ao avaratrano dia any atsimo-trano manao azy. Ary raha ao atsimo-trano no asainy mamaky dia ao avaratrano aleha. Ary raha ao an-tsinanan-trano no asainy manao dia makanesa ao andrefa-trano. Ary koa orosoan'ny fiketraham-bolamena isika, aza mety mipetraka amin'iny ianao fa oka zaho ihany no hipetraka eo. Ary raha rosoan'ny vilia volamena sotro vola ianao, aza mety mandray. Ary rehefa homambary ianao dia isy vatotra amboroa ho avy iray vilia sady hifarombaka aminao ka aza manao azy hoe hady fa avelao ihany izy hiara-komana aminao. Dia nekeny avokoa ireo anatra nataon'ilay zanak'Andriamanitra tamin'ireo dia lasa niakatra tany an-danitra izy ilay zanak'Andriamanitra. Nohony nandalo mpikapa fary izy dia nanontany azy hoe fa aiza ireny nofinareo ireo olona mi dia taolana ihany no entinareo mikapa fary a? Dia hoy ny famalin'ireo, matahotra laimpary zahay ka izany tsy nitondrana ny nofinay. Nandeha indray izy ireo lahy ka nandalo vehivavy maromaro maka taroba nefa tsy nisy taolana izy ireo fa nofo ihany. Dia nanontany azy indray izy hoe fa nakaiza ireny taolanareo ny dia nofinareo ihany reto sisa? Fa hoy indray ny famalin'ireo vehivavy, matahotra izay fandrao enjera avy eny ambony hazo ka ho tapatapaka ny taolanay ka izany no namelanay azy. Dia nandroso ihany koa izy ireo lahy ka nahita olona maka voninkazo nefa tsy misy molotra. Dia nanontany an'ireo indray izy hoe nahoana ireo nareo no dia tsy mba manamolotra akory fa ny dia aleonareo miaha nify ohatra izao? Fa hoy indray ny famalin'ireo, matahotra efa raha entinay ity molotra dia ho tsofin'ny rivotra ka ho vakivaky ka dia naleonay napetraka ihany an-trano izy. Nohony avy teo indray izy dia nandalo an'ireto omby vondraka ka nanontany azy hoe tamimena ireny hohaninareo kanefa dia mivoraka ohatra izao nareo? Dia hoy ny famalin'ireo, asa lahy fa izao nga mba nitahin'Andriamanitra anay. Nahitan'ireo omby mahikozatra indray izy ireo lahy nefa ahitra maitso be ny hohaniny. Ary nanontany azy ireo indray izy hoe nahoana ireny dia kapila toy izao nareo kanefa ahay maitso milenteny ka no hohaninareo? Ka hoy indray ny famalin'ireo, asa lafo izao angano vintanay. Tao aorian'izany dia nandalo ty amboho lehibe nipetraka teo am-bavahady izy ireo lahy ka nanao mba hilalana azy dia lasa. Ary nohony nandeha kelikely indray izy dia nahita saka makadiry ka nanao mba hilalana azy dia lasa. Rehefa vita izany rehetra izany dia tonga tao an-tranon'ilay zanak'Andriamanitra izy ireo lahy ka norosoany tao an-trano fiketraham-bolamena nefa tsy nety mipetraka tamin'io izy araka ny afatra nataon'ilay zanak'Andriamanitra fa ilay zanak'Andriamanitra ihany no mipetraka teo. Dia nasainy tao an-trano mamakitay azo tao andrefa-trano izy andrahom-bary ho azo mihoatra nefa tao an-tsinanan-trano izy ny namaky. Ary raha ilay namakitay tao iny izy latsaka tao andrefa-trano indrindra mivaratra. Ary izay nasainy namaky iny kitay dia tsy nisy narahany fa nivilian toy io avokoa araka min'ny tenin'ilay zanak'Andriamanitra tamin'izy fony vao andeha. Ka na dia latsaka aza ny varatra
dia tsy nahavo azy. Nony efa tsy maty mivaratra tamin'izay izy, dia nasainy niditra isakafo efa masaka ny vary sy ny nandro isan-karazany. Dia niditra izy hihinana, ka vilia volamena no nandrosoana ny haniny, ary sotro vola no nomena hinanany. Nefa tsy nety nihinana tamin'ireo izy, fa vilia tany no nasainy nasiana ny variny. Ary raha mbola nihinana izy, avy ny amboro ka nifandrombaka taminy teo. Rehefa vita izany rehetra izany, ka andeha hidina aty amin'ny finenana indray mba hatrila, dia nanao veloma ny olona tany an-danitra izy, ary natera ilay zanak'Andriamanitra ho aty an-tany Soamatsara indray. Izay izany ny toko fahaefatra. Toko fahadimy, nandimby ananana. Tonga dia alefantsika izy dia amin'izay mba manazava fotsiny sisa rehefa avy eo a, satria isika mbola hisy dokam-barotra kely amin'ny enina. Rehefa tafidina tety an-tany izy ireo lahy, dia mifaly sy nanao lanonana ny vahoaka tao an-tanàna nandritra ny andro iray volana. No mividy izany ka andeha ho any an-danitra indray ilay zanak'Andriamanitra, dia namela hafatra tamin'ny mbahatrila izy ka nanao hoe: andeha hody any an-danitra ary aho izao ry mbahatrila havako, fa efa voatotra Soamatsara aty an-tanànanao indray ianao. Kanefa tandremotsara izao anatra ataoko aminao izao. Ty alozony amin'ireo atody angavola ny vady omeko anao ireo, izay hampahery sy hampatanjaka anao ary asianao ny zavatra rehetra ety ambonin'ny tany. Na inona na inona, tandremotsara ireo, fa andrao azon'olona fitahina sy saroroana tahaka an'izay efa nanjohanao teo indray ianao. Ary raha sendra misy olona mitady hamitaka sy hamomy mahafaty anao, atsoy aingan'ireo atody napetrako taminao ireo. Dia tsy hampaninona anao akory izany tetidratsiny izany, sady efa madika koa ilay soratra ato aho. Nony nandray izany izy dia faly ka nisaotra sy nankasitraka azy tokoa. Dia nandao azy ilay zanak'Andriamanitra ary lasa niakatra tany an-danitra. Taorian' izany ary, reny ray aman-dreniny mba mizokony sy niavany ilay fifaliana sy lanonana nataon'ireo vahoakany tamin'ny andro nahatongavany avy tany an-danitra. Dia tezitra izy ka naka ody mahery natao hoe nala sopatra mba hamonoany azy, ary indrindra akany an'ireo atody angavola mivady sy azahoany ny vahoakany ary ny fananany. Nony efa nahazo ilay ody mahery izy, dia nentiny hamono azy iny, ka dia lasa izy nanodidina ny tanàna maraina alina koa. Sendra ny fomaraina koa mbahatrila androtra io, ary nony nivoaka ny vohitra izy ka nahita ireto rainy sy zokony sy ny olona momba azy manodidina ny tanànany, dia gaga tokoa. Ka nony nahita azy kosa ireo rainy sy ny zokony ary ny olona nomba azy, dia nanao teny mahery taminy hoe: ny omaly sy fakomaly, ny omaly sy fakomaly alany mba nanan-kery tamin'ireny atody angavolany lahy ireny, fa izao kosa dia ataonay danga mihitsy alahy. Raha nandre izany izy dia namaly moramora hoe: dia ho saty koa ve nareo ry zokiaky? Dia ataonareo tokoa ve izany ry zoky? Nefa namaly akatezerana kosa ny rainy sy ireo zokiny ka nandrahona hoe: sa izay ilay tia, tsy manana tsy manantena olona tsy mandre ny hevitra, fa dia miomana tsara alahy fa ataonay mahita tokoa izao. Dia mbola mifona ihany izy hoe: oka lahy, fa ray aman-dreny nahita masoandro nareo ary zoky mifanapa-tsinay tamiko, ka tasaka nareo tsy ary aho, ko ataonareo inona mola izay hiady amiko? Nefa tsy nety ireo fa mbola nitady hiady taminy ihany. Rehefa tsy azo ny noala diny ireo rainy sy ny zokiny ireo, dia izao nifarateniny taminy: eny ary, afa-tsy iny aminareo ray aman-dreny sy zokiko aho, ataovy ary izay tianareo atao amiko fa tsy matahotra aho. Tamin'izay izy dia niantso an'ireo atody angavola ny vady ka nanao hoe: avy tamin'indray, avy tamin-dreninareo, reseo ireo miarana antsika ireo fa raha ratsy saka. Niomana fatratra ny rainy sy ireo zokiny ary ny olona nomba azy tamin'izay ka ho indray izy taminy: andeha ary ireo atody angavola ny lahy ireo aloha ampidina amin'ity Andriamanitra ity. Miantso ilay ody mahery nentiny, dia nanaiky izy ka nanao hoe: tsy maninona fa izay tianareo atao amiko dia tsy misy atahorako. Nefa raha ireo atody angavola ny vady ireo ihany mahatsiriritra anareo ka hitadiavanareo hahafaty aho, dia hamidiko aminareo ihany, kanefa ataoko manjary osy vola ny vady izy aloha vao araikitro aminareo. Dia nidoaka rainy sy ireo zokiny hoe: ataovy ary letsy fa vidinay raha izany foana ny fiovany, sady mba hananany lahinay ka ataovy hoe hitsy izy. Dia niteneniny mbahatrila ny atody angavola ka nataony hoe: avy tamin'indray, avy tamin-dreninareo, ka manjary osy vola ny vady hoe. Dia tanteraka ny teniny ka novidin'ireo ariary folo.
Rehefa azony ireo osy vola mivady ireo dia nentiny nody sady faly izy satria ireny ihany no nitetiavany amin'nona mibahatrily. Nony efa tonga tany aminy kelikely ireo osy vola mivady dia nankery amorotevana ka ny vary natao sady ny ofo ka tonga atody angavola indray dia lasa nandosona nankany mibahatrily izy fa ny nofony ihany nitafajanona teo. Nony ela dia nizahany izy ireo ny osiny ka indreto nitsitra foana teo anaty tevana amin'ny fatiny dia nomenomenina izy ka nanao hoe: indrisy, potraka teto lahy nyosy volantsika ka maty. Nalahelo mafy izy satria sady maty ny zavany no very ny volany ariary folo namidiny azy. Mainka tezitra ireo avany ka lasa indray anafika azy ary nony nahita izany mibahatrila dia hoy izy tamin'ireo atody angavola: avy tamin'indray, avy tamin'ireny nareo ka manjary omby vola mivady nefa aza mafo ihana dia lasa ny tany lavitra aza. Nanjary omby vola mivady niaraka tamin'izay indray ireo atody ireo ka lasa ndrainy sy ireo zokiny ariary zato. Rehefa nahazo ny omby vola ireo dia niteny hoe: andeha anaovantsika trano mafy reto, ndrao mandositra koa. Tamin'izay dia sendra nandalo kosa ity rangahy mangorom-pisikidy mahay ka niangavian'izy ireo mba hanao hatsarana. Dia nanao rangahy ka izao ny teniny: ay nareo efa voafitaky mibahatrilako, ny osy vola mivady ny vidianareo taminy dia ny ofo ka tonga atody angavola indray sady tafaverina tany aminy ihany, ary ireo omby vola mivady ireo koa dia iofo ka tsy maintsy ho tonga atody angavola ihany dia ho tafaverina any aminy koa na ahoana na ahoana. Nony reny ireo ny filazany sikidy dia taitra izy ka nanao hoe: andeha le retsy hanaovana trano mafy raha zany no izy fa ndrao dia lasa miverina any amin'le tao tsy ariny tokoa ka veriny arena. Dia nanaovany trano vy mafy koa ka no idiny tao kinanjo inona fa tsy nanjara atody angavola indray nefa tsy hafan'ilay trano vy ny toerany. Dia niovaova izy ambara-pahafany, nanjary setroka izy aloha ka nitady izay mangirana ivoahany fa tsy nahita. Niova ho zavina indray ka nanao toy izany koa nefa mbola tsy afaka ihany, ary farany nanjary lolo indray izy ka nipetraka teo akaiky ny varavarana niandry izay ivoahan'ny olona. Nony inona avy ny olona hamono varavarana hakany an'le omby vola hovonoana ka noho ny vanta ny vaovaovoany ny trano dia miporitsaka nanidina faingana ny lolo dia lasa. Nony nozahana ka tsy taony omby vola dia gaga sady tezitra izy mianakavy ka nanao hoe: avoay faingany nalasopatra anenjika n'iny lolo iny fa ny omby vola mihitsy izay nefa nanjary lolo iny ka marina tokoa lahy ny teniny rangamangoro niangaviana hanao hatsarana teo. Rehefa navoaka ny sampy mahery io dia nanenjika ilay lolo kanjo efa nody omby vola indray iny sady tonga omby masika tsy azo nakekena akory. Dia nanao hevitra kosa nalasopatra ka nody kitay azo sy afo mba handoro azo velona. Kinanjo inona ny teo: niova ho rano indray ilay omby nokasaina ho levonina, ary poto izay tonga voay kosa ilay kitay sy ilay afo ka nokasaina nandorona azy. Nefa nanjary alamena vody indray ilay rano ary ilay voay kosa niova ho olona ka noho ny avy izy hamono ilay alamena vody dia nitarafiny tamin'ny ray boboka tao ambodiny ka danky tery. Rehefa izany dia miverina tany mibahatrila indray ny atody angavolany. Noho nahita izany rehetra izany raha isy ireo zokiny dia tezitra ny safoaka loatra ka nitifitra mibahatrila nefa tsy nety mipoaka ny basy fa nody rano ihany ny fahany. Rehefa tsy nahavita ninina ireo avany dia tsy mba nitifitra tsy akory ny masaka tao an-tsay mibahatrila fa ireo atody angavola kosa ny nobakiony ka nataony hoe: avy tamin'indray, avy tamin'ireny nareo, mentso biby masika zao akehitriny izao. Noho ny vatany voatapitra izany teniny izany dia ity nisy fanampitoloa lehibe niakatra avy any anaty rano ka loza ny firimorimony mba hambosimbosika azo menakafy ireo. Vatany vao nahita izany ireo dia nangovotra ny pararehetra ohatra ny rano andravina ka nikio sy ny fohompoana tamin'ny mibahatrila rainy hoe: oka re anaka, mifohonjato, mifonarivo, milelaka amin'ny faladianao re zay, fa dia ataonao inona re ny ainy reto ray aman-dreninao sy zokinao? Ho zakanao ve nijery ny loza anjoanay menakavy? Oka lahy, fa izaho mihitsy no mpiambina ny vavadinao, ary reto zokinao kosa dia ataovy mpamafa ny tokontaninao. Dia nekeny izany fifonan'izy menakavy izany ka tonga nanompo azy ireo, ary dia tsy navelany aninina azy ilay biby masika fa nampodiny ho any anaty rano. Izay izany ny tantarany mibahatrila.
Saya izany zao tapitra voavaky tsika hatramin'ny farany daholo a. Fomba moa le mamara anazy hoe angano angano rirarira. Zay mamaky ny lohasola ianareo kosa mpitsetsitra. Inona ny tena ho resahana ao anatin'izany zavatra rehetrarehetra zany? Fivoarana sy fitombony le zava-panahy tao anatin'ny mbahadrila. Entina anehoana hoe aiza ho aiza ny gasy, hatraiza ny gasy ary tokony mbola hanao ahoana ny gasy manoloana ny fifehezana anao zava-panahy rehetrarehetra reo. Betsaka ny zava-panahy miparitaka eto fa saingy zao matololo kely le avy any ivelany tsika fa tsika mieritreritra zany hoe mandeha dahoara fotsiny le taolo ngamba taloha fa tsy mba nainininina mihitsy. Eto zao tsika dia tena nanam-pirofo nahita tsara efa niteny taminareo aho tamin'iny hoe mitovy mijery ny dessin animé ny Merlin l'enchanteur. Izy le izy moa izy ny anarany le bandy kely tsy mety tadidiko i Arthur. Arthur ngamba n'izy zay raha tsy diso aho. Dia le nisy adiny Merlin tamin'le ramatompamosavy iny. Ny anankiray mivadika biby, ny ray mivadika antsy hamonoana an'le biby, ny ray mivadika afo andoro ny antsy, ny ray efa mivadika rano hanondraka ny afo, ny anankiray mivadika biby miaina ao anaty rano, ny ray afaka olona afaka manjono an-tanety. Lasa ohatrohatr'izay zany le fandehany tamin'iny sarimiainy. Raha mamaky ny boky la légende de l'escalier libure tsika dia ohatrany hoe mijery an'ity tantarany mbahatry ity ihany. Zao tsika mahita an'ireny sarimiaina kely mandeha amin'ny télé ireny, Arthur et les enfants de la table ronde. Misy ny série an'i Merlin, série efa an'i Colline Morgan efa elaela izay tany amin'ny asa tany amin'ny taona firy iny, tany amin'ny taona enina sy roa arivo sa fito sy roa arivo nisy iny izy iny. Tetin'io amin'ireny zavatra rehetrarehetra ireny ange hoe hatraiza, manahoany ireny, manoloana ilay zavatra tantaraina hoe vitan'ilay gasy sy nataon'ilay gasy. Ary amin'izao vaninandro izao ve mbola mahavita an'izany ve ny olona any ivelany any? Fa ny gasy mbola tompon'izany hatramin'izao. Gasy mbola mahavita an'izany hoe miala eto izy dia elokely no entiny. Iny elokely iny no mitondra azy manidina mankany amin'izay toerana. Amin'izao zany fa tsy hoe maly sy fako maly a. Tsy hoe efa zavatra efa lavitra be a fa zavatra voamaly sy fako maly. Zavatra mbola iainan'ny olona amin'izao zany. Misy tanàna no efa niteneniko anareo fa sarotra moa ny hiteny toerana. Hoe raha tonga any amin'izany toerana izany ianao ohatra mbola miaina tany amin'ny taona fitonjato sy arivo. Na ny fomba fifampiresahana, ny olona any mbola tsisy mandray tanàna anao izany. Fomba fifampiresahana, ny sakafo hohanina, ny fombafomba atao, fandrosoana sakafo, ny fombafomba ionana. Dia ohatrany hoe niaina tamin'izany vaninandro izany ianao. Firifiry arivo olona izay tonga eo. Alana ny kiraro, alana ny zavatra any aminao dia apetraka eo daholo telefona, ny volana, inona isan-karazany. Tena hoe apetraka eo. Dia lasa miakatra any amin'izay toerana aleha anaovana fomba any. Miverina avy any, samy maky ny azo fotsiny hoe tetsy ny any napetrako. Tsisy very. Samy mbola mahatazona an'ilay fahamarinana daholo. Izao nefa any am-piangonana lazaina fa tranon'Andriamanitra. Mandana manao rakitra fotsiny etsy alohasina, mandana mandeha mandray kominio dia ajanony eo mipoketra, ajanony eo mibaiboly, ajanony eo mifirana. Io! Tsita! Lasa ohatr'izay ilay zavatra misy. Aiza ho aiza izany tsika manoloana an'izany rehetrarehetra izany? Ie, tonga dia efa lasa avetrany tsika izany atao anatin'ny fanazavana. Fotoana mandeha ny ora mihazakazaka. Eto izany dia ilay hoe efa tafaverina nanankare mba hatrila. Fa noentin'ilay zanak'Andriamanitra indray izy izany hoe andaontsika hiakatra ho any an-danitra. Jereo tsara izay a, andaontsika hiakatra ho any an-danitra, zany hoe ampitomboana indray izany le hery ara-panahy izay efa hananany mba hatrila. Misy zava-baovao indray izany eto ho fehezany mba hatrila. Noentin'ilay zanak'Andriamanitra andeha ho any an-danitra izy. Be dia be ny zavatra nameperany mahita an'izao. Ohatrany mampahatsiaro ihany izy ity, nisy horonantsary anankiray izay. Horonantsary gasy izy io efa hitantsika ihany iny. Nataon'ny ray aman-dreny Iavoko. Tamin'ireny fotoana ireny dia hoe any ankoatra ozy. Fa izy sy nyretsy aleha andeha ary amin'ilay sigarety moa mba tena mba tadidy tamin'ireny tamin'ny fahazazana ny nahitan'ireny. Hoe sigarety. Inona moa ny zavatra misy a? Raha mijery zany tsika eto hoe ino ity imbahatrila hoentin'ilay zanak'Andriamanitra ho any an-danitra ity dia izay mihitsy. Voyage astral ilay izy. Lasa nomboka ny fehany izany indray izany. Jereo ny fahatakarany gasy an'izany a.
voyage astral, efa ena troisième œil, comment sortir de son corps. Reny boky reny zany, lalovin-jazo tsotra kely atao anatin'ny tantarany Bahatia. Andeha ho any an-danitra. Tsy hoe ny vatatena no hiala eto, dia andeha dia iligiligy andeha hiakatra tohatra na andeha hanao iny. Fa izay lefa nany no alefa, manao projection astral. Fantatry ny jazo sany zany eto. Dia anitsika ozy. Jareo tsara an. Rehefa mandehantsika ozy dia mahita olona mikapa fary, dia nitaolan'ny tenany ihany no eto amin'ny fanofiny apetra ny eny amin'ny tany. Zany hoe efa fifehezana zava-panavo leta be zany an. Taolana ihany no entina, fanofiny apetra ny eny amin'ny tany. Jereo tsara fa raha ny tantaran'ireo vazimby ireo. Avao nge le vakio nge le boky le hoe ny tantaran'ny fivahinianako tany amin'ireo vazimba baosy tany atsimo tany. Hoe ohatra ny ahoana le vazimba, ohatra ny ahoana ny anona rehetrarehetra. Dia efa tary ny tantaran'ny vazimba, tery amin'ny faritra Ambohimanambola sy ny tariny iny, sy me inona moa eo ampovoany eo, lalana eny Ambohijanaka eo, Merimanjaka. Hoe ny vazimba vao mieritreritra fotsiny dia efa tonga. Ohatra hoe eto izany hoe teo amin'ny Morondava efa any izy izay. Inona indray izay? Teknika na téléportation. Fa vao fehan-kiasa izany. Vao fehan-kiasa izany. Ny taty aoriana no mety tsy nahafehy azy fehy intsony fa mbola manana an'ilay helokely indray hoentiny mandehandeha. Miala any an-tanàna ianao dadabe angaha ianao tsy hiakatra. Ay ho avy aka ho avy, ho aty Antananarivo io a. Fianakaviana andeha fiara, le dadabe tsy mihetsika eo. Mbola loza mitaza eo andre efa an-trano. Gaga ianao miditra aty Antananarivo, dadabe efa aty, nandeha inona arivo. Dia mistery amintsika izany, izany ireo olona taloha ireo. Ahoana nefa no hafehezana karazana zavatra ohatra an'izany, tsy maintsy miainga amin'inona, resaka teknika na vibration ihany. Fifehezana teknika na vibration hoe ity zavatra ity izao raha hetsiketsika ohatra izao. Dia amin'ny fotoana eritreretana hoe midina, mety miakatra io, amin'ny fotoana eritreretanao miakatra mety midina io. Ary raha alefako mafy be, dia misy fotoana io manjavona tsy hitanao. Jereo tsara ny ventilateur ao anatin'ny trano, jereo ny kodiarana fiara io. Amin'ny fotoana anankiray andehanana io dia miodina ohatra izao io. Fa rehefa tena alefa mafy be io, dia ohatra ny miodina miverina ohatra izao izany ny fijerinao an'io. Nefa io mandroso ihany. Fa inona? Efa mety tsy hitanao ilay dia lasa le ao amin'ny ilany eo no hitanao. Tsy mahatoto ihany manao an'izany hoe mandeha dia miditra anatiny iny na tafavoaka amin'ny efitra ilany eo. Inona izany? Misy manao le teknika na inona moa ny filaza azy izay? Dédoublement. Misy angano ato milaza sy mitantara tsara an'izany. Ho avintsika fa alefantsika tsikelikely e. Tsy hitahitain'io solo fa mbola vanto ny ololoavina, tsy hitahitain'io mamenaka fa mbola holanoka ihany ny farany. Misy an'izany ato. Hoe amin'ny fotoana anankiray sady ary izy no ary. Ary ho an'izay olona mpandalina zava-panahy dia mahalala tsara. Nisy olona tena nahavita an'izany teto. Olona malaza, olona fantatra, tsy hanonona anarana. Hoe sady mampianatra izy any Antsirabe no nampianatra izy tetsy Behoririka. Dia amin'ny fotoana anankiray miresaka eo mpianatra hoe ihanina nge tany aminay tany tamin'ny larobia tany Antsirabe. Dia ozy ny tata, izy ara teto aminay tamin'ny larobiako. Dia miditra vany izy sady miteny hoe ajanony any izany resaka izany e. Izany. Vao tsy elavy izany a. Amin'izao andro sy ora fotoana itenenantsika izao misy olona be dia be mbola mahay zavatra any ananinanonany. Tsy mirehare, tsy miambo, tsy mizesta. Masoko ny nahita fa tsy lazan'olona ity zavatra anankiray. Tonga tao an-tranona olona anankiray izay a. Tsy ho teneniko ny anaran'io olona io. Fa nena tampoka fotsiny izay teny an-dalana. Izy tonga dia nahafantatra ahy. Ana zanitry. Zao misy dinika kely mbola tiako iarahana amin'ilahy ohatra izao anona rehetrarehetra. Afaka angaha ilana zao ary za zao andeha ody ozy. Afaka aho a. Lasa nandeha nanaraka anazy tany. Olona tsy mbola fantatra fa efa henoko fotsiny ilay anarany. Nanaraka azy. Tonga atao amin'ilay trano aho. Tsy teneniko eto hoe ahoana sy ahoana ny fandehany fa izy misy ambony rihana. Tsy misy tohatra. Miaraka eo izao zay rolahy. Efa zokiko lavidavitra izy. Fa mbola azo atao hoe tena mbola olona tanora.
Lamba teny aminy fotsiny nakopana ohatra zao dia ry ambony ery izy. Masoko ny nahita an'izany. Ozy raha zoary hoe raha vavan'olona tsy nino aho, reo. Reo masoko reo no nahita. Fa tena mampanaiky izany zavatra any e. Dia ianao izany gaga hoe ahoana moa izany. Raha olona tsy mahatakatra na olona doto amin'ny fivavahana indray no resahanao amin'izany, mpanao an'ity. Manao pakta amin'ny devoly izany, manao aniny izany, manao satria tsy takatry ny sainy. Hoe misy ny atao hoe hery ara-panahazo fehezina tsara mihitsy. Ireo hivotsehatra ireo, ireo le fanahy fito amin'ny fehintrano fa tsy ny zaza fito amin'ny fehintrano e. Dia izany le fahatakaran'le gasy azy. Dia eto izy izany zao antsika zao miresaka hoe nareo izy ahita mpikapa fary ianao ry mbahatrila, nofy ny apetrany amin'ny tany fa nitaolana fotsiny no entiny. Ao anatin'ity angano ity tsika mahita zavatra be da be misy hoe nalay mboniko nantitra dia natotony tamin'ny tany dia nitsoahany ny odiny dia nanaovany dia lasa ohatra ny oditr'olona antitra be io. Dia hoy isika hoe tena ny vonoana ve izany dia azo ny an-dahana ny oditra? Tsia, fifehezana fotsiny zavatra ara-panahy izany. Jereo tsara, maninonareo no manaiky rehefa mijery Blanche Neige? Hoe ahoana no nataon'le le sorcière? Iza ozy ny tsara tarehy indrindra eto? Dia hoe Blanche Neige andeha hitady fika izy izany, andeha hamorehana an'iny, dia inona no nataony? Nivadika mody lasa ramatoa antitra be izy. Misy fika izany. Raha mijery ny ary amin'ny tantaran'ny Merlin tsika, tsy taditiko hoe saison firy ny sotroan'le potion en caus, lasa nivadika antitra be izy. Marina fa film ireny, dessin animé ireny, fa zao ny ao ambadika ireny dia hoe misy taratra tiana ho tsapan'ny olona fa azo atao ny zavatra tahaka an'izao rehefa voafehanao ny hery ara-panahy rehetra miresaka aminy. Raha mamaky ny bokyny Eliphas Levi Histoire de la Magie tsika, mahita ny fivoaran'ny magie rehetrarehetra nisy hatramin'izay, hatramin'izay vanim-potoana nitiavina mbola takatry ny sain'olombelona nitadidiny. Dia mahita hoe ay ve kay ohatra zao ny izy, dia ohatra zao, dia ohatra zao. Tsy mampianatra anao anao magie izy fa mitantara aminao, mampazava tsara ny sainao. Ary eto aho mbola miteny aminao androany hoe aza maty foana ny hoe rehefa nenin'ny vazaha dia tsara sy mety dia mahomby, fa nenin'ny razanao dia asa dia volo sy maizina foana, fa zavatra mitovy mihitsy le izy. Raha mamoaka zao ohatra ny vazaha, mamoaka parfum magique kely izy avy any ohatra hoe najara. Najara ny ataony anarany. Lafo tena lafo a, lafo tena lafo zany. Reny karazana parfum magique reny moa zany tsy tena hoe misy eto fa tena hoe manafatra, nefa tena lafo ny vidiny. Lafo, tsy hanonona vola fa lafo, hamanetsinetsy maro. Raha maka maromaro kely tonga dia manapitra isy ny nomikoty. Nefa zao inona ny asan'ny najara? Raha mijery ianao dia ozy hoe contre le mauvais oeil. Contre le mauvais oeil. Fa efa fantatry ny gasy hatry ny ely zany. Inona ny adiky le gasy miady amin'izany? Ny tsy andrika andrinina sy ny tsy matao maso mena. Dia ianao mividy an'le najara ohatra inona? Eny, efa mety hoe tsy hainao ny mampiasa an'le tsy andrika andrinina sy tsy matao maso mena anga, satria le najara moa tonga dia ahositra fotsiny dia efa milamina e. Fa le tsy andrika andrinina tsy matao maso mena mbola tsy maintsy mainka ianao amintsitsika sy mifamoazana sy ny tariny rehetrarehetra. Fa teniteny aminao aho zany hoe zay ihany io, zay ihany io. Raha miteny izy hoe itiny eau de victoire ohatra zany, na ny tsy haiko hoe inona re zany, de eny e zay eau de victoire zay ohatra. Fa ianao manana mandrava sarotra, mandrava sarotra. Raha miteny izy hoe ny succès na ny réussite, ianao manana ny tafita, ianao manana ny mandresy, ianao manana ny tsitoavina. Mitovy ihany izany e. Fa le hery ara-panahy anatiny, ianao no mila manana an'le. Izay le resahako foana hoe le fanaman'Andriamanitra ny foazina resahana. Raha miteny aminao izy hoe ity zavatra ity ohatra zao hoe inona ny sendra tadidiko ato zao ohatra, ny poudre na saintal ohatra, dia ozy izy ny adonaka kely ao an-trano. Rehefa midonaka kely ato an-trano ity,
lama zavatra ray manontolo. Fandiaso manana, ramilamina, lomirano dia fafa azo ao an-trano, vita. Fa rehefa ampiasa an'ilay ramilamina ianao, enjehefa Andriamanitra fa inona aloha izy inona rety nahazo an'itiny dia tena zao no nataony ny farany. Fa rehefa mampiasa an'ilay parfum magique ianao, mampiasa an'ilay hevikevika kely sy ny tariny an'ilay vazaha ianao, dia ohatrany hoe ay ve misy an'izany ty fiainany ity, izay koa rehetsy mba meo amin'io a. Zareo tsara, mety misy maître spirituel ohatra tonga amina toerana ray, mametraka ny fiarovana rehetrarehetra eo izy, manomboka amin'izay ohatra hoe zanatiavina zany misy sakoroka mitady horaikitra, misy olona mitady efa malimaly efa tsikariny eo, dia lasa izy miakatra ery ambony ery dia misy sarisarin-javatra ataony amin'ny taratasy izay dia aparitany, aparitany eo amin'io toerana io dia milamina ho azy. Adikile azo atao zany, tontolo ny zava-panahy zany. Fa zao mifakaiza amin'ilay fataony ry dadabe sy ry dada farambany ry neny ray vambavohitra zany, le mitazana eo an-davarangana ohatra zao izy. Jereo tsara, mety tsitsikaritra reo zany a. Mandeha ny lanonana amin'ilay espace goailaka zany io, le ao an-tokotany tsanganana tatana sy na fefy rofia na zavatra ohatra zany, ao zany tsika mandeha fety. Fa jereo tsara, samy manana andraiky ny dôlony olona rehetrarehetra amin'ny fianakaviana, dia misy olona anankiray tsy hoe tsy misy atao izy akory fa zay mihitsy no andraikiny, mitazana fotsiny avy eo amin'ny lavarangany eo ohatra zao, tsy miala eo zany io olona io, tsy miala eo, mitazana fotsiny. Dia io ny mpampita ny tatitra rehetrarehetra ao an-trano, ao an-trano efa miaraka mipiketriky ny adikile isan-karazany, io ny mpampita ny tatitra, misy an'izao atsy, misy an'izao atsy, misy an'izao atsy, vao hita avy eny ambony eny fotsiny hoe misy akoroka mitady horaikitra, inona ny atao? Midina fa ny dadavara mody tsy mit- ao nkisakisana aloha fa mamovoka be, dia mody misy rano kely afafy, mamovoka ozy dia fafazana rano, ramilamina sy hanina zavatra adikile efa vita iny, madio rano sy ny ramilamina ny apetrany aminao ao dia ny tsy misara-menakavy sy ny hanina vita, miravina ho azy eo tsy nisy mifamalo azy fa lo lay sy fandevitra fa lanonany tia vita. Zany hoe le gasy zany efa ela mihitsy ny natakatra sy nafe karazan-javatra rehetrarehetra misy eto ambonin'ny tany io, fa isika ny tsy nahintrandraka azy, zay sendra nahay azy dia maty mbola somatikarena, dia lasa nivarotra ny fanahiny tamin'ny mpanao ratsy. Tsy diso mihitsy angeny resaky le olona niteny iny hoe avy aiza moa ny ody fity, avy any amin'ny dadarabe, avy aiza ny fanaingalavitra, avy any amin'ny dadarabe, avy aiza ny fanaovana fandika sy mifandraraka sy ny tariny reny, avy any amin'ny dadarabe. Dia lasa ohatra le dadarabe ny ratsy, nefa tsy ny dadarabe rehetra le dadarabe moa olona ray ko, fa zao lasa dadarabe daholo rehefa olona mahay zavatra amintsika. Nisy olona zany ohatrany hoe mba nahafe ny tontolon'ny fitsaboana, mba nahalala ny tontolon'ny resaka zava-maniry, nahay nifandray tamin'ny ranakandry tompony. Dia nisy narary tao an-tanàna, dia i dada rabe no anarany, dia i dada no mba nanome an'ilay fanafody. Ah, dia misaotra mankasitraka rery dada rabe fa tena nety taminay le izy, ikaky rabe, i dada rabe nanome an'ilay fanafody, nasitrana, sitrana soa amatsara. Nisy zavatra hafa indray, mandala mankatsy amin'ny dada rabe no namonjy anay, i rabe no anaran'le dada. Mandana mako amin'ny dadarabe ao, mandana mako amin'ny kiakirabe ao, ao maka zavatra. Nalaza amin'izay eraky ny tanàna fa i dadarabe etsy ananina, dia lasa ohatra hoe avy eo amin'izay tonga amin'ny mpanao kopikole kely be da be sy mipitaiza hafa anao, i dadarabe daholo no etson'ny olona an'ireny, fa le rabe dia olona ray. Dia zao zany lasa ohatrany hoe le olona mahay zavatra gasy rehetrarehetra ny ratsy, satria misy karazana misavy miseho amin'ny fiarahamonina, misy karazana zavatra hafa be dia be mampatitaka amin'ny fiarahamonina, dia lasa ohatrany hoe le olona mahay fomba gasy ny ratsy, le olona mitazona nentiny ratsy ny ratsy, le olona mahay hodi-gasy ny ratsy, tena tsy zany io. Fa misimisy ny olona nivarotra ny fanahiny amina zavatra ohatran'izany, sady anararotako mihitsy aloha izay ilazana aminareo eto. Za tompoko, raha misy zavatra reo any ka tokony hoe ilana ahy, raha tsy za tenako mihitsy ny tonga eo manao azy, dia tsy izay. Na raha mandefa olona dia miteny aminareo vantana mihitsy hoe ity ny olona alefako, dia asehoako anareo eo le olona, miaraka eo zay sy le olona. Raha zay angaha tsy mifaka.
fa te ampitandrina anareo a tsy vao zao izy ity nisy fa efa elaela fa zao moa va tena mipetsaka izy kapila vao hitsaka ity vaky vao mahataitra kapila ao anatsara moa hainy kapitsa vao kapila vao hitsaka vaky vao mahataitra satria nahoana misy karazan'olo lany misy lokoloky milaza fa ianko ay milaza hony izy fa zaha tonga any ambanivohitra be any amin'ny toerana tsisy tele izy dia milaza izy fa zaha raha izay misy karazan'olo lany milaza fa manana fifandraisana akaiky amiko mpitaiza olona mpanaonao zavazavatra mahay ay zavatra dia manana fifandraisana akaiky amiko ony izy misy karazan'olo lany mitonina mihitsy fa mpianatro na ao anatin'ny fikambanana zay tantanako dia misolosolo tena tsy fantatro any ananinaninany tsy atompo zany koa ay no miteny aminareo eto aza matokitoky an'izany fa tsy mariny zany tsy manao an'izany ah raha misy zany ozy aho ohatra hoe nakanareo andeha ikabary tsy afaka amin'la daty ilanareo ah ikabary fa efa lasan'olo kafa dia ozy ah aminareo hoe itsy ary misy olona raha mety aminareo miaraka mihona aminareo eo mihitsy aloha zay sy le olona hoe ity la olona nalefako atokisako zay avo amilamina zay ah zany vo avaka dia anareo sy le olona ny sisa fa raha hoe zavazavatra aninanina ny tena mitandrema nisy olona tao amin'ny faritra anjozoro be tao voasoloky a lasa daholo mifananana izy mivady satria nahoana efa elaela moa zay zavatra efa tany amin'ny taona fito ambe folo valo ambe folo sy roa arivo tany izy zay ny sandoka zany le bandy tonga tany hoe ianko ay za moa mandeha ny an-dalana eny a dia misy fotoana raha misy olona hitako eny dia azaka zahako dia kitihako fa everiko fa zah azonareo amin'izay zany lisy satria misy olona miezaka mihitsy makatahaka na paozy na fitafy na firesaka na ny fombafomba fanao na ny fiainan-davanandro na ny etim-bolo na ninona dia miezaka mafy mihitsy ho zah mety hoe ny soa fianatra mety hoe ny tsara fakatahaka fa amin'ny lafin'ny sasany mba miezah manana ny eniny tena manokana e amezama marina zay raha tena miondanako ay tena le satroka araha moa dia lasa satroka anko ay mihitsy no anarany satria tamin'izany fotoana zany mbola tsy nisy nanao iny satroka iny no nanisany verina avy any amin'ny sambatra taona firy sy roa arivo ahako tamin'izany efa tena ela nitondrako an'iny satroka iny nanaovako an'iny voalohany tamin'izany ary mbola tsy tato amin'ny kolo tv akory ny toerana anesako fa mbola tany anaty radio fa i nanaovako teny amin'ny fiarahamonina teny foana moa izy dia lasa nanomboka nisy nahita dia nisy nyketriketrika dia nisy lasa satroko any koa iny anarany amin'izao tsy nampaninina azy any zavatra rehetrarehetra zany tsy mampaninina ley izy fa le olona lasa amin'ny soloko sy misantoko amin'nytondra ny anarako anaovana zavatra ratsy any aman'olona tsy tompoko na anaovana tsara any aman'olona aza rehefa anao manokana any dia ataovy amin'ny anaranao fa aza mitonona ny anarako hoe anao inoko inona moa ny olana amin'izany fa nitonona ho za le olona tany amin'ny faritra anjoro be tamin'izany fotoan'izany naka ny vola fito tapitrisa le mpivady fa hoe anaovana famatona tanàna ony dia gaga le olona hoe fito tapitrisa ve anaovana famato dia zao ono ny navaliny hoe ny fanananareo arovana eto araha firopolo tapitrisa dia zay zany ve dia tsy foana dia naome le olona tsy amperinandro akory tao arinan'izay nefa vaky ny dalo ny tanànan'le olona tao lasa tolotolo ny vola lasa ny omby lasa ny kely nananana nitoriko io sy izy mivady nitory ianko ay no nitoriana zany nampanatsona eny ampitandro filaminana rehefa av eo no ny tonga nyfanatrika teny gaga le mpivady ozy le pôlisy io ianko ay tsy ozy ny tonga tany aminay voasantoko nareo zany ao fa zany kely ihany koa e dia voasantoko nareo zany olona ohatraohatra ny ahoana ozy soa ihany tamin'izay fa tonga dia fantatro mihitsy le olona olona nianatra teo aminay teo ihany nandalindalina zavatra kely teo ihany vo nanonona le olona hoe ohatraohatra zao mipozipoziny tonga dia fantatro tena tonga dia fantatro ndao afa ary zany noentina tany vo hitan'le olona le olona ny soloky io mihitsy anareo amin'izany le izy olona mifandraindray kely tamin'ny tena teo dia lasa mifakafantatra dia ianao zany mba metrehtra hoe ohatra ny olona rehetrarehetra e hoe mifandray dia mifampiresaka ay izy ity lasa mandeha misantoka sy misoloko zavatra ohatra n'izany any lasa no vola be an'olona av eo tsy arak'izay koryla zavatra misy
Fomaly ako nahazo tatitra. Misy olona misoloky any amin'ny anarako, mpitaiza olona izy. Tsy ho tanongoko eto ilay anarany fa raha mitatra be moa ilay raharaha tena tsy maintsy hisy hifamoaka sary ihany, hifampitory ihany. Nalainy ny vola be an'olona firopolo tapitrisa hoe anaovana aferana charbon zany hono izy amin'io milaza mpitaiza olona. Dia ny anarako ny tononony ihany hoe zay mba andrehany koa ihany na ohatra zao ohatra fatany dolodolo ny zavatra rehetra ataonay ao amin'ny fampianarako. Zany hoe olona mitsikilokilo mianatra anatra ao izy zany. Nefa zany ny zavatra ataony ihany. Dia milaza aminareo mazava eto mihitsy a. Ny ao anaty Facebook moa dia efa tsy resahako intsony. Mody milaza mahafantatra anahy daholo ity babay sy lovohatra rehetra ity. Milaza miaraka amiko manana fifandraisana. Tsia! Tena lavitro marindrano. Lavitro marindrano. Dia mahaizinareo mitandrina. Fa rehefa tsy zava tantenako hitanareo sary zao no tonga miresaka aminareo any. Na zany feo zany. Io feo ako iny hoe mora fantatrareo ihany e. Tonga any ambanivohitra Ambatomangany a, any amin'nytseritseretiko mihitsy a. Mividy zavatra kely eo amin'ilay mpivarotra dia ohatra nifantatra izy amin'ny feo zany a. Zany veo a. Tsy le miteny amin'ny radio ve zany? Dia za moa misangisangy resaka eo sy ny anina. Dia nefa rany amin'izay moa tofaranako mihitsy zay fa dia soava tsara atao. Zay mihitsy le feo zay. Ary le feo mora fantatry ny olona. Any ambanivohitra fandriana, any Miarina Varatra. Any Mito. Any amin'ny toerana tena tseritreretiko mihitsy hoe misy olona mahafantatra ahy tonga any amin'ny kabary. Vao midina eo amin'ilay tômôbila ianao. Feo any ihany koa izy any eninay izany. Tonga aty aminay ve ihany koa i? Ohatra zao, fantatry ilay olona ihany ilay feo. Any mitezaka be any. Misy mahalala. Ka izay no ataoko hoe mitandrina tsara nareo. Fa rehefa tsy izay feo aoko izay no eninareo na tsy za mivantany ity no hitanareo any. Maino tsara. Ny ao anaty Facebook be da be no misantoka kaonty aho amin'ny anarako. Tsy manana kaonty Facebook afa-tsy anankiray tokana ihany a Andrianarisoa Ankohay. Rehefa mijery eo nareo tonga dia mora fantatra hoe ity no izy satria efa tafakatra 100 000 mahery, 150 000 mahery manodidididina eo zao ny abonné ao amin'ny kaonty koa. Zany hoe tonga dia mora fantatra hoe kaonty vao niforonina ny sasany na kaonty efa tena niasa ity. Jerevo ny publication fa misy publication tokony hitanareo hoe ity kosa tena izy ity manao anareo ihany ve dia tsy ahita fampitahanao. Fa tandremo vao mbakan'olona. Mifona tompo fa lasa nihitatra kely nakany amin'izany moa ny resakantsika tsy sanatria akory hoe rotsabilina ivelan'ny vala na tsinjaka ivelan'ny kianja. Fa zavatra mba ataoko hoe tokony hahasoa tsara koa ny hahafantaranareo zavatra ohatrany fa ny mpisantoka zao efa be de be. Be de be indrindrindrindra reto milaza mitaiza olona reto a tsy manana fifandraisana firy amin'izany a. Vitsy kely ngamba roa na telo ngamba ny mpitaiza olona ataoko hoe mifakalala tsara amiko sy tena mifandray akaiky amiko. Fa misy olona kitaitainy tokotro olona avany dia misantotsantoka fotsiny any dia verinareo raha voanina fa maiza mitandrina tsara, maiza manavaka tsara amin'ny vary amin'ny tsiparifary. Lasa ihany tsika aloha fa efa madiva ho tapitra moa ny le rato minitra vitsikely sisa toy izy atsika amin'ny heriny tena izany natsy zany ary. Ato anao ozy izy rehefa mandroso kely ianao dia ahita omby vondraka kanefa tamimena ny lelafiny ary mahita omby mahikozatra nefa ahy maitso ny hoaniny. Ao aloka indray dia isy amboa lehibe mipetraka eo ambavady, saka makadiry be mipetraka eo ambaravarana, aza misy mezanao koa reny rehetrareny. Inona indray ary reo? Omby vondraka ozy nefa tamimena ny lelafiny, omby mahikozatra nefa ahy maitso ny hoaniny. Jarantsika no mijery fa zava-panahy resahana. Omby vondraka raha alaina amintsika eto ambonin'ny tany miaina zao zany le izy, vatana mahatsiaro, le vatana fizika zany. Dia hoe ahoana ny ampitombona an'izany hoe tamimena ny hoaniny nefa izy vondraka be? Fa raha adika anao amin'ny tontolo ara-panahy zany dia ohatrany hoe olona tsy zarizary, olona tsy dia velokomana loatra nefa vondraka. Zany hoe mety sahirana ara-pivelomana fa manan-karena ny fahendrena. Mifanohitra amin'izay mahikozatra ozy nefa ahy maitso be ny hoaniny. Tsy mety mitompo ara-panahy, tsy manana ny fahefana sy ny hery ara-panahy fa variana amin'ilay filan'ny nofo sy ilay fahavelomana vatana fizika. Dia izay ange io lazain'ny baiboly io e. Zaho indray moa ty laza manazava baiboly foana eto. Izay io lazain'ny baiboly io hoe amin'ity ny fanananao rehetra dia andeha hanaraka ahy. Izany hoe ny fanananao rehetra tsy hoe amin'ity ny tele, amin'ity ny frigo, amin'ity ny fiara dia ameo amin'ny pastera.
Saya mantsy no lasa zava misy amin'izao fotoana. Adikan'ny olona virana izy dia anao koa mirona manaraka. Fa hoe aza mifikitra amin'ireo ianao. Fa le hery ara-panahy ho anatinao tetiavina, le mahandriamanitra anao foazina. Nazavaiko izay tamin'ny heriny. Hoe misy olona mpanankarena be, fa tsy milamin-tsaina, tsy miadapo, mitovy amin'le he, mahikozatra kely nefa ahay maintsy be no hoaniny. Raha le ahay maintsy be hoaniny ve tsy tokony ho vondraka be izy? Fa matoa izy mahikozatra kely eo amin'ny fijery ara-panahy, tsy milamin-tsaina dia tsy miadapo. Misy olona indray vondraka be, nefa tamimena no hoaniny. Raha oharina amin'le omby eto izany, ao amin'ny fijery ara-panahy satria izao, ny ara-pivelomana ny aty tsy dia afaka le materiel fa zao le fahendrena le fifoazam-panahy le mahandriamanitra zay indray no ma lasa azy. Mbola ozy ihany ny baiboly hoe aza miary ny ereny aty an-tany zay lany ny koroka sy ny kalalao. Zany tsy midika hoe manaova manitra velona faraidiny matoriany ambany tonelona tsy atompoko fa hoe raha ny fanahinao ny vatanao sy ny fonao zany miraikitra amin'le arena dia ny fanahinao tsy misy tsony le mahandriamanitra anao. Tsy misy tsony le mahandriamanitra anao satria rehefa tena tonga andriamanitra ake anao dia tsy mananjava mahory. Ataonao inona moa zany rehetrarehetra zany? Te andeha ho amin'ny Belgika anao dia efa tonga amin'ny Belgika anao zay teleportation zany. Tsy mila hoe andeha vidina avy eo andeha inona ka efa tonga amin'le mahandriamanitrako tonga amin'ny taona toerana rehetra sy ny fotoana rehetrako. Lasa omniprésent amin'ny zavatra ilava anazyko. Fa ny antikan'ny pastera sasany an'le hoe aza miany ereny aty an-tany zay lany koroka sy ny kalalao mantsy a, ianao ny tereny hivarotra ny fanananao. Betsaka nefa nijoro vavolombelona zany tamin'ny fahita lavitra, nanaraka tsara an'iny atompoko. Ny arenanao sy ny fanananao tapitra namidy, natao fanomezanao anazy izy menakavy no mizesta miaraka amin'ny fiara raitra dia raitra, ny akanjo tsara dia tsara, ny trano be valozoro sy ny ravy mbola kirakiray sitrany hoe vola misy raidraisinao. Fa ianao na dia mahantra aza mbola manao hoe zaranareo mandinika, zaranareo mieritreritra ho toy izy atsika ity tantaram-bahitra ity efa tsy mamaky angantsony amin'ny heriny fa manazava amin'ny atsipiriany andreo indray arak'izay hoe fivelarana sy fifoazana ara-panahy ao anatin'ny tsirairay avy izay. Fa tapitra moa eto ny lerako, tapitra ny fotoana, voatery tsy maintsy hofarana ny tia araka le fiteny efa diso hainareo tsy enjery loatra. Misy zazakely mahita iny an-dalana iny dia mba faly ery izy, mamerina tsy enjery izy dia mahafaly koa hoe zazakely ohatra izao mahay miaino an'izany zavatra any. Ny vary arotsaka misy fatrany, zazateraka misy foitrany ary ny fotoana atao misy fetrany. Zay le fa hainareo tsy enjery tsara zay ka dia mankasitraka mankatelona ny namana teknisianina rehetra eto anivon'ny kolo izay niaraka nanatotosa tolotra moa izany niara-niasa tamiko teto androany a, ny ekipan'ny kolo TV izay miaraka manatotosa aminay sika mianakavy anivon'ny tokantrano izay atao hoe vodiana tsy mainka aloha amin'izany tapany benonera sy lantsatakalony manontolo anaovana ny soavatsaratenyandriamanitra indrindra tompoko ankasitrahana ka telemana aza tonoina ao anatin'ny volana manomboka midina izao fotoana fidiovana fandravana ny zavatra tsy mety rehetra, fandravonana ihany koa ny zavatra isan-karazany zany. Raha misy ny zavatra hoe tsy milamindamina any dia alefaso andeha hiaraka amin'izao ravavolana izao dia ravintsika indray hiverina amin'ny laoniny ny zavatra iray manontolo. Izany ny fahasoavana sy fanambinana ary fitadiavana ny fitahiana eo anatrehan'Andriamanitra zainary dia mba milamina ny zavatra rehetrarehetra. Izay fa dia mandra-peona mirarosoa amin'ny heriny anio tahaka an'izao indray tompoko samia azo ny rariny daholo velomaina ten'Andriamanitra ary izatovo mpanimby anarandray anareo zao moandro raty zay isangano isangano fazana kikasikary izatovo mpanimby anarandray anareo zao moandro raty zay isangano isangano fazana kikasikary Tiratsy hao tanana ho anatiny